Alatsinainy fahafolon'ny volana Desambra taona 2024 ampifaliana tomboky lasy tomboky vavy no iarabaka anao amin'izao ariva izao tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-bavao asaiko amitiavana ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany lafim-bavao makasika ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoam-pirenena fihodinana faharoa avy hatrany no antsika misantatra ny fiarana amin'izao alina izao. Misy ny paikady napetraky ny seni ahafahana mizara ireo karaha-pifidianana tsy mbola voazara eny anivon'ny fokontany. Araka ny fanazavana moa dia ny 50 isanjato izany karaha-pifidianana izany no efa voazara ankehitriny. Ezaka hotratrary ny seni ny zarana ireo karaha-pifidianana ireo hatramin'ny 70 isanjato mandra-pahatonga ny daty ny 20 ny volana Desambra raha ny fanazavana. Enina faingo 7 isanjato ny mpifidy no tsy nahazo nanaka ny karaha-pifidianana tamin'ny fifidianana fihodinany voalohany iny. Mbola maro araka izany ny olom-pirenena tokony handray anjara amin'ny fifidianana na dia eo aza ny doublon sy ireo efa maty tafiditra ao anatin'izany mahazo karaha-pifidianana izany. Zava-dehibe ary tombontsoa maro anefa no azo ny olom-pirenena iray manana izay karaha-pifidianana izay mandritra ny fotoam-pifidianana raha ny fanazavana hatrany. Ohatra amin'izany ny fahafahany mametraka fitaraina na fitoriana raha sendra olana. Anisan'ny zava-dehibe amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ny fananany mpifidy ny karaha-pifidianana. Ny zava-misy tamin'ny fihodinana voalohany dia betsaka ireo karaha-pifidianana izay tsy voazara ny vomiera mpanao fanisana ny mpifidy eny fotony na ny céléreux na ihany koa tsy nalay ny tompony tany amin'ny braony fokontany. Zava-dehibe ny fananana anty karaha-pifidianana anty. Ny mahazava-dehibe azy voalohany dia ao anatin'ity karaha-pifidianana ity no ahitana ny voalohany indrindra ahitana ny laharana misy ny mpifidy ao amin'ny lisam-pifidianana. Zany hoe manamora ny fitadiavana ny anaran'ny mpifidy ao anatin'ny lisam-pifidianana. Fa ny tena zava-dehibe dia ao anatin'ity karaha-pifidianana ity no ahitana indrindra ny braon-pifidianan'ny mpifidy. Ny mahazava-dehibe faharoa an'ity fananana ny karaha-pifidianana ity dia satria rehefa manana an'ity karaha-pifidianana ity ianao ka mandeha mandatsabato dia tsy maintsy misy ny soni izay ataon'ny tompona andraikitry ny braon fandatsaham-bato eo amin'ity karaha-pifidianana ity. Io lay soni izay ataon'ny mpikambana eo anivon'ny braon fandatsaham-bato io zany dia manamarina fa nandatsabato ianao. Ka izay latsabato nataonao zay dia manome zo anao afaka ny anao fitoriana na fitarainana rehefa misy ny tsy fanarahan-dalana hita mandritra ny latsabato. Ny zavatra ilana ny karaha-pifidianana fahatelo dia raha ohatra ka tsy ao amin'ilay toerana ny soratanao ao anaty lisam-pifidianana ianao amin'ny androm-pifidianana, ohatra mamitahiraka any ivelan'ilay toerana izay nisoratanao anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana dia tsy afaka hifidy mihitsy ianao raha tsy manana ny karaha-pifidianana. Satria ianao zany dia efa tsy ao anatin'ilay lisam-pifidianana dia ilaina ny fananana an'ity karaha-pifidianana ity mba hahafahan'ny olona any amin'izay toerana misy anao amin'ny androm-pifidianana io manamarina fa ianao tokoa dia misoratra anatin'ny lisam-pifidianana fa saingy namitahiraka tany dia izay vao afaka ny mandatsabato. Manao izay fomba rehetra entina manarina ny lesoka makasika ny karaha-pifidianana hita nandritra ny fifidianana fihodinana voalohany iny araka izany avy eo anivon'ny seni. Efa saika ny 50 isanjaton'ireo karaha-pifidianana mbola tsy voazara mialohan'ny fahafitony volana Novambra teo no efa eny am-pelatanan'ny tompony amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana azo hatrany. Inona ary ny ezaka ataon'ny seni amin'izao fotoana izao? Voalohany dia nisy ny fitsidihana tany amin'ny faritra rehetra manerana ny distrika izay namorina ireo ratsamangaika ny senia
nanomezana ny baiko andraisana ny fepetra rehetra ny amin'ny tokony izarana nyty karapifidianan'ity. Faharoa dia nisy ny fifampiresahana tamin'ny ministeran'ny aty tany izay tompony andraikitra voalohan'ny lehiben'ny fokotany izay manana andraikitra amin'ny fizarana ny karapifidianana. Am'izao tsika miresaka izao taorian'ny herinandro nanaovana an'izay ezaka izay dia efa betsaka ireo distrika no nahavita sahady ny zara mihoatra ny 50 isanjato ny karapifidianana sisa tavela tao aminy. Manatena ny eto anivon'ny seni zany fa ho voazara ny 70 isanjato nireo karapifidianana ireo mialohan'ny fa 14 ny volana Desambra ho avy izao. Fa efa miparitaka eny anivon'ny faritra sy ny distrika avokoa amin'izao fotoana izao ireo fitaovana rehetra ilaina amin'ny fampandehanana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa amin'izao fotoana izao. Ho an'ireo faritra ratsy lalana kosa indray dia terina amin'ny alalan'ny Angidimby izany toy ny any amin'ny distrika ny Morafenibe sy ny any amin'ny distrika ny Ambatomainty. 3 andro mialohan'ny fifidianana kosa vao aparitaka ho an'ny eto amin'ny distrika n'Antananarivo renivohitra. Tsy maintsy mbola atevena ihany koa raha ny fanazavana ny fahaiza-manao ireo mpikirakira ny fifidianana rehetra manerana ny nosy mialohan'ny daty ny Latsabato. Ny Antsipriany. Efa inanivon'ny distrika 770 manerana ny nosy amin'izao fotoana izao ireo fitaovana entina miatrika ny fifidianana fihodinana faharoa. Noho ny olana eo amin'ny lafin'ny fitaterana kosa dia mbola tsy naraha izany ny any amin'ny distrika ny Morafenibe sy Ambatomainty. Nanambara moa ny SONI fa efa voava izany olana izany satria dia efa alefa fiaramanidina ireo fitaovana ireo. Ny eto Antananarivo kosa dia 3 andro mialohan'ny fifidianana vao aparitaka manerana ny distrika izany. Araka ny fandaminana hatrany dia ny anivon'ny distrika tsirairay avy indray no manaparitaka ireo fitaovana ireo manerana ny fokotany sy birao fandatsaham-bato. Efa tonga eny anivon'ny distrika 770 ireo entana izay ilaitsika amin'ny resaka fifidianana. Ny distrika ny Morafenibe sy ny distrika n'Ambatomainty ireo no manana olana kely no ny lafiny fitaterana. Ny vahaolana nefa dia efa mandray ny SENI amin'izao fotoana izao ny andefa an'ireo entan'ireo distrika roa ireo amin'ny alalan'ny fiaramanidina ho any Maintirano ary eo Maintirano no alefa makany Morafenibe sy Ambatomainty. Ho an'ny Antananarivo enina tana 1 ka hatrany amin'ny tana 6 sy ny Avaradrano sy ny distrika n'Atsimondrano ireo ndray dia eritreretina ho tonga. Efa eto moa zany fa mbola tehirizina eo anivon'ny SENI foibe satria akaiky eto Antananarivo ary 3 andro mialohan'ny fifidianana no eritreretina anaterana azy ireo eny anivon'ny distrika. Ny dingana manaraka dia ny ratsamangaika ny SENI eo anivon'ny distrika indray no manatitra an'ireo fitaovana ilaina amin'ny fifidianan'ireo makany amin'ny commune sy ny birao fandatsaham-bato misy 2,5 sy 700 sy 4,400 manerana ny nosy. Io zany dia anomboka amin'ny alatsinainy androany izay fanaterana entana makany amin'ny commune zay ary hiaraka amin'ny fampiofanana fanondroany indray an'ireo mpikambana eny anivon'ny birao fandatsaham-bato. Samy manana ny fandaharam-potoanany moa ny any anivon'ny distrika tsirairay avy fa manomboka androany dia efa isy izay distrika andeha isy ny ratsamangaika anay eny anivon'ny distrika andeha ho any anivon'ny commune tsirairay avy zay ampiofana fanondroany indray anamafy ny fahaiza-manao an'ireo mpikambana eny anivon'ny birao fandatsaham-bato ireo sady manatitra ny entana hikarakarana ny Latsabato ny Alarobia 20 ny volana Desambra ho avy izao. Fanamafisana ny fahaiza-manao n'ireo mpikambana ny birao fandatsaham-bato dia nanambarina avy eo anivon'ny SONI fa mbola mahazo fiofanana fanondroany indray izy ireo mandritra ny fotoana hangalany izany fitaovana izany.
fa isan'ny tanan-tsaina mpanarabavao maro manerana nosiny mahakasika ilay fifampitafana mivantana voalohany ny fanandrinana ireo kandida rotonta mpifaninana ao anatin'izao fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa izao tao amin'ny haino amanjerim-panjakana omaly. Maro samihafa ireo faneho-kevitry ny olom-pirenena fa ho an'ny ny Radrafalimanana isan'ny kandida mpifaninana nandritra ny fifidianana fihodinana voalohany kosa dia nambarany fa nisy azo noraisina ny ady hevitra fa kosa mbola mila tsaraina mba tena hifantoka bebe kokoa amin'ny tena filan'ny malagasy. Mila ady hevitra mahitsy mizotra makany amin'ny famahana ny olana iainany voaka malagasy amin'izao fotoana izao ny olom-pirenena. Samy manana ny vina hoentiny mpifanandrina fa kosa saika nahazo vahana ny fifaniratsiana raha toka ny famelabelarana fandarana asany tamin'ny fomba tsotra sy mahitsy no nandrasany vahoaka malagasy ary ao ny fanazavany mahakasika izay. Za zany mba tia sotona ny sain'ny mpanao politika sy malagasy hoe ndao amin'izay no avy nijereny dia ao anatin'io resaka ho avy nijereny io adinio amin'izay ny lasa fa tokony mba zavatra anankiray hoe andao mba zavatra tena projet de société ny resahana fa tsy mifanenjika fotsiny amin'ny hoe iza nanao diso iza nanao tsy mety fa tokony amin'ny ady hevitra manaraka indray zany dia tokony ady hevitra mihitsy hoe inona ny atao hoe MAP 2 inona ny atao hoe UM dia aloha mba sarasarahana eo izy za zany tena misotona ny sain'ny mpanao politika eto Madagasikara andao amin'izay mba teny fantokany amin'ny izay nitovizako hevitra amin'ny président ny HCC hoe andao atsahatra amin'izay ny resaka fandemity-tsaina eto amin'ity firenena ity fa amiko kion-dalana ao Madagasikara ty fifidianana ity na dia nanakihana ny fifidianana io ary ny tenako tamin'izay mbola tamin'ny premier tour dia androany amiko tsy tokony hisy crise tsony eto amin'ity firenena ity fa zay lany io tokony manaiky tsika hoe zao ny filoha eto ary arajanona tsahatra mihitsy ny amin'izay ny atao hoe tsy fakalana fa tokony miara-mijoro amin'izay dia miara-manarina Madagasikara. Fataorian'iny ady hevitra omaly teo anivon'ny fahitalafi-panjakana iny dia mbola nanamafy ny teo anivon'ny CENI fa tokony hipetraka ho ray aman-dreny ireo kandida mpifanandrana ao anatin'izao fifidianana fihodinana faharoa izao ka tokony ho ny famelabelarana ny vina hoentin'izy ireo no andresen-dahatra ny voaka malagasy fa tsy amin'ny alalan'ny fifanaratsiana na ihany koa amin'ny alalan'ny fifandrangitana tanjona hatrany hoy ny teo anivon'ny CENI ny ametrahana ny fitoniana ao anatin'izao fifidianana izao mba hitandrovana ihany koa ny firaisampirenena indrindra fahorin'ny fahavitan'ny fifidianana ny antsepiriany. Araka ny hita amin'ny haino aman-jery sy tapazotra sosialy samihafa mifanaratsy sy mifanakiana ny kandida rotonta amin'izao fotoana izao ny vinanasany sy ireo tetikasa entiny mampandroso ny firenena nefa no tokony hifampisarany amin'ny mpividy hoy ny filohan'ny CENI. Tsy natao hifanakianana tsy akory ny fotoana ny fampelezan-kevitra ary tsy izany no hoentina misintona olona hifidy sy hanarajiany kandida raha ny fanazavany hatrany. Manao antsoava amin'ireo kandida sy ny pomba azy avy araka izany ny filohan'ny CENI mba tsy hanao izany intsony. Izao no natao mba hisorohana ny savorivory sy ny korotana mety ateraka izany raha ny fanazavany hatrany. Ho an'ireo kandida anankiroa satria mahatsikaritra zany fa mifanaratsy le kandida zany ao anatin'ny resaka zay hifanaovany na ny ankilany na ny an-daniny tompoko tsy ny fanaratsiana no ampatonga ny vahoaka malagasy hifidy anareo zany fa ny programa anareo no avoay mazava hoe inona le programa anareo zany mba ahafahany vahoaka mpifidy mifidy ampitoniana anarindray aminareo zany satria ray aman-dreny ianareo ray aman-dreninay ianareo ray aman-drenin'ny vahoaka malagasy ianareo miangavy tompoko amin'ny mahafilohan'ny CENI ana satria mazaka olona be da be ianareo zany okare mba tsy andeha iopefitsika ka hiteraka olana eto amin'ny tany sy ny firenetsika zany miangavy zany mba andeha tena ao anatiny tena zavatra tena mahitsitsika zany dia ny filazana hoe inona ny programa nasatsika mba ahafahany vahoaka mpifidy mifidy atsika zany vahoaka tsy andeha makany amin'ny fanaratsiana ianareo fa manjary miteraka fankalana zay zavatra zay ary mety hiteraka olana eto amin'ny tany sy ny firenetsika.
eo amin'ny pejany sosialy kosa indray efa betsaka ireo olona tratra ny erisetra no samy toroka amin'izao fotoana izao raha ny tratra nataon'ny sampandrara misahana ny ady amin'ny erisetra eo anivo ny ministeran'ny ponina tsy hanavana sarangana fa samihafana ireo mpanao izany araka ny fanazavana ho fanatsarana trany ny ady atao amin'ny erisetra mitohy hatrany ny fikarohana hevi-bavao tonga ny malagasy ho samy toroka raha mahafantatra na hiaran'izany erisetra izany eny anivony fiarahamonina misy azy avy eny ny Antsipriany. Ny fanolanana no erisetra matetika pahazo ny ankizy vavikely, ny fikasihan-tanana sy ny fandratrana amin'ny alalan'ny teny kosa no pahazon'ireny mpianakaviana raha ny fantatra. Efa miamarisika amin'ny fitoriana ireny karazana erisetra voalaza teo ireny ny malagasy hiaran'izany ankehitriny raha nambaran'ny tompona ndraikitra amin'ny sampandrara miady amin'ny erisetra eo anivony ministera amponina. Isan'ny anton'izany ny fanapariana ny ifitoerana ahafahana mandray an-tanana ny fitarainana ataon'ireo olona hiaran'ny erisetra. Ny ankamaroan'ny olona zany efa mahafantatra hoe misy zany satria zay manana les centres d'écoute et conseil juridique amin'ny faritra maromaro zay zone d'intervention iarahany amin'ny UNFPA dia efa be dia be zany zavatra vita efa manomboka sa mamaky batsilana ny olona hoe inona le erisetra mahazo raha efa sa miteny zany ny olona amin'ny ankapobeny amin'le resaka rehetrarehetra natao. Iny sarangan'olona rehetra zany tonga daholo na ny ankizy io na ny ray aman-dreny na ny lehilahy na ny vehivavy na ny manan-karena na ny mahantra efa manomboka daholo zany samy teny daholo zany ny olona amin'izao satria efa be dia be ny fanaintanana sy ny efa manomboka mandeha any amin'ny fotony zany ny centre d'écoute zay koa zany mieritrretra hoe anitatra amin'ny teknolojia amin'ny taona ho avy zany. Ho antsika eto Madagasikara dia mbola ny sampandrara vahiny no manohana arabola ireo fikambanana na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana miady amin'ny erisetra. Hita hoe efa misy fiantraikany amin'ny olona hiaran'izany io ezaka atao io. Fa firenena maro manerana izao tontolo izao no tsy mbola manaja ny 170 mahakasika ny zon'olombelona ka isan'izany Madagasikara. Ny aiky izany ihany koa moa ny ministra ny fiarovam-pirenena ilaina ny fanabeazana miainga ny fotony ny tambirina ndraikitra avy amin'ireo ambaratonga pahefana isan-tsokajiny fa indrindra ny fiarametany ny lafika rehetra ho fiarovana ny zon'olombelona raha ny fanazavana. Androany moa no nankalazana ny 70 taona ny fanekena iraisam-pirenena mahakasika ny zon'olombelona ka tamin'ny alalan'ny atrikasa sy ny fampiratiana antsary no nataon'ireo ambaratonga voakasika izany no entina nanehotsika izany tetsy anosy tamin'ity androany ity ny Antsipriany. Feno 70 taona androany no nanaovana fanambarana iraisam-pirenena mahakasika ny zon'olombelona. Izany hoe tamin'ny 10 volana Desambra 1770 no nanaovana izany ary ahitana andininy eo amin'ny 30 eo. Raha ny hita nandritra izay 70 taona izay anefa dia maro amin'ireo andinindreo no tsy voaja maneran-tany indrindra fa eto Madagasikara ary anisan'ny voaresaka matetika ny mahakasika ny zo. Manoloana izany anefa dia mila fifandraisan-dahatra sy tamberinandidy ary ny fandraisana ndraikitra ny fampiarana izany izay antsonany rehetra tsy ankanavaka fa tsy vitany kabary fotsiny ihany raha ny nambaran'ny ministra ny fiarovam-pirenena. Matetika dia ny zo foana no ambety resaka miloaka ny vavan'ny pirenena misy eto amin'ny zao tontolo izao ary tambakan'izany isika malagasy. Indraindray ohatran'ny adinitsika fa misy ihany koa ny adidy vokatry n'izany zo zany ary izay dia tsisy fiteny akory hoe manana adidy sika io. Raha mbola tsy mahatanteraka ny adidy isika dia aza mieritreritra ho toy izany zo zany eto amin'izao tontolo izao. Dia miantso antsika rehetra indrindra fa ianareo tanora izay nitondra aniny 30 naseho-nareo ampahibemaso tamin'ny tenin-drazantsika ary mino fa tsy dika malalaka toy ny andraisako fitenenana izao no nandikana an'iny dia dika navoaka ny akademia malagasy mba mora vakina sy lety ao am-pony manan-tsaina indrindra fa isika olopirenena malagasy koa misarika anareo zanaka
noezaka zahay zokiray mandreninareo dia mino fa isika rehetra dia samy miara-miaika be dehibe no tsy tanteraka amin'iny andininy telopolo ao anatin'ny fanambarana iresa-pirenena mahakasika ny zoolombelona iny dia mino fa risy lahatra miaraka amiko ihany koa ianareo fa mila ezaka izany, mila faharesen-dahatra, mila fandavatena, mila tamberina didy ho an'ny tsirairay fa tsy vita ny kabary am-bavahady, tsy vita ny fiatsaram-belatsihy indrindraindrindra fa ho atsika izay indraindray mitady mokotary-bato vilam-bava dia antso ny atao mba andraisantsika an'izany andraikitra izany. Tamin'ny alalan'ny fampiratiana satrikasa izay nataon'ireo mpisehatra maro toa ny UNESCO, ny ministeran'ny fitsarana, ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ary ny firaisampirenena sy ireo maro hafa moa no nentina nanankalazana izay fa 70 taona ny farambarana iraisam-pirenena izay androany tetsy Anosy. Fa eo amin'izay lafa mavoany sosialy izay hatrany zazavavy kely iray tratry ny aretina vokatry ny tsy fahatomombanana ara-piforonana any amin'ny fony tsy avy miaina raha tsy misy oksizena. Hiatrika fandidina any ampitan-dranomasina farafatarany amin'ny volana janoary taona 2024 izao ity zazavavy kely ity milaza ho tsy manana hoenti-manana ho amin'izany intsony anefa ny ray aman-dreniny ka mangataka tolo-tanana sy fanampiny izy ireo ahafahana mamita izany fandidina izany. Ny Antsipriany avy tiana no anaran'ity zazavavy kely ity iray taona sy tapany misy tsy fahatomombanana ara-piforonana any amin'ny fony torana matetika ary mangana ny ratsambatany rehefa tsy misy ny oksizena manampy azy miaina araka ny fitantarany reniny. Ankoatra izay no io olana io ihany dia aretina maro samihafa ihany koa no efa miatra aminy noho ny rany izay tsy afaka mamorona selamena. Ny aretina mahazo ny avy-tiana malformation cardiaque congénitale ny anaran'ilay aretina amin'ilay izy d'extroposition ny aortany izany gonflé nefa mbola misy trompony koa amin'ilay izy misy an'ilay tétralogie de Fallot avy-tiana dia mbola voan'ny anémie sévère mycocitaire plus hypopromodéré izy dia thrombocytose any amin'ny raha indray ireo aretin'ireo satria feno microbe tsy mahavokatra globule rouge mihitsy izany ny vatany avy-tiana fa kely loatra zany ny taon'ny globule rouge amin'ny vatany. Fony voateraka avy-tiana dia efa hita io olana io. Fandidina ihany no voalaza vavaolana ho azy amin'izao 20 volana izao anefa vao tratra ny fepetra notaky ny fandidina na eo amin'ny lanja izany na eo amin'ny lafiny hery hoentiny miatrika izany fandidina izany. Any Paris no ataony fandidina ary tokony ho vitaina ny volana janoary taona 2024 izao farafatarany araka ny fanazavana. Vola manodidina ny 2 euro no tsy maintsy homanina hoy ny reniny. Amin'izao fotoana izao nefa dia milaza nefa tsy manaka tokony intsony izy ireo ka mitady tolo-tanana sy fanampiana. Efa feno zany ny lanja tokony andidinana azy amin'izao efa 8320 grammes izy izao 8 kg 32 grammes zany dia nefa izy koa no an'ny opération zany tsy maintsy mandalo dialyse izy ho diovina tanteraka ny rano satria feno microbe. Dia teny zareo hoe farafatarany avy-tiana tsy maintsy tonga ny ivelany zany janvier nefa ny eto manana amin'izany zay tena tsy manana na billet d'avion anay ny dokotera manaraka anay satria misy dokotera anankiray manaraka anay miala eto Madagasikara dia avy-tiana tsy maintsy assistena ao anaty avion satria izy raha vao tsisy oxygène ary izy dia torana foana sy mangana dia zay no mahazo ny avy-tiana zany ka eo no mba ilainay tolo-tanana avy aminareo tompoko raha mba misy azonareo atao nareo mpitondra fanjakana sy izay olona tsara sitrapo afaka manampy any avy-tiana dia angatanay tolo-tanana ianareo fa tena mijaly avy-tiana na dia mitondra anazy mandeha izy le torana lava sy rehefa tsy ampy ny oxygène dia mangataka tolo-tanana reto. Ho anao izay manam-paniriana tia hanampy any avy-tiana ary dia tahaka izao no toromarika nomen'ny reniny mahakasika izany. Izay maniry zany hanolo-tanana ho any avy-tiana dia eny Ivato izay mipetraka eny Mamory Ivato. Contact azahoananay 034
41 964 56 de 034 84 432 31 de toa dia manaraka ohatra manao fisaorana ho anareo fananampy sy mbola te hanampy any avitiny dia misaotra indrindra tompoko fa tsy ho voavalinay izao fa Andriamanitra manatare-pahasoavana amaly ny vitanareo taminay. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena natao ambany zavatra ny tanora sy ny tontolo ny fanatanjahantena teto Madagasikara hatramin'izay tsy nisy ny paikady maharitra ho fanohanana ny talentan'ny tanora malagasy. Tsy hisy mihitsy anefa ny fahombiazana amin'ireo taranja-panatanjahantena misy eto amintsika raha toa ka tsy manana finiavana metraka ny paikady maharitra ny fitondram-panjakana anosehana ny ezaka izay ataon'ireo tanora ireo araka ny nambarany teo anivon'ny fikambanana ny fanahy no mahaolona ny Antsipriany. Ny dingana vitan'ireo tanora malagasy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena eo amin'ireo taranja-panatanjahantena samihafa dia saika vokatra ny ezaka manokana nataon'ireo tanora ireo sy ny klioba misy azy avokoa. Toa ny tolotra ohatra izay nanainga ny takariva teo hiazo any Thailande hiatrika ny lalao fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany eo amin'ny taranja bodybuilding dia nambaran'ireo manodidina azy fa sahirana teo amin'ny fitadiavana ny hoenti-manana na ahafahana miatrika izany fifaninanana izany. Ny sainam-pirenena malagasy no lanjain'ireny tanora ireny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary ny vonam-pirenena no arovany. Nambarany fikambanana ny fanany mahaolona nefa fa tsy hisy mihitsy ny fahombiazana raha toka banga ny toerany fitondram-panjakana ao anatin'izany. Mitaky paikady maritra ny fahamanany olona ny fanatanjahantena malagasy fa tsy tokony ionona fotsiny ihany amin'ny fanampiana vonjiranovaky na ihany koa atao fampiasana ho tohatra fiakarana ho amin'ny toerana ara-politika. Anisany anankiray somary mampalahelo zavatra mitranga eto Madagasikara dia ohatra hoe presque ohatra be zao reto atleta mandehanao ka champion du monde reto tsy misy mihitsy fampiasana fanjakana malagasy. Eto dia miantso mpitondra fanjakana mba araiso ny didinareo fa tsy avela mandeha mitondra ny saina malagasy ny tanora reto ary zay mitondra tsy mpanopolitika fotsiny no tokony omeko miantso fa izay manamora sy manakatao eto amin'ny firenentia dia andaotsika mba hifanampy ao tanora fa tsy voatery atao fitaovana amin'ny t-shirt amina zavatra vidividinan'ny politika foana na zavatra ao amin'ny tanora fa tokony ho ataontsika ny atao hoe ambassadeur na hoe masovoly sy ny tanora. Tonga mampitatra kefy eto Madagasikara efatra amin'ny omaly ny expert momba ny fanangezana ozatra na ny bodybuilding. Nisy ny fitafana mivantana tamin'ireo tanora tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina ny maraina teo. Vokatry ny fiara-miasa teo amin'izy ireo sy ny fikambanana ny fanany mahaolona moa no nahafanana natontosany etsika araka ny fanazavana. Dia iny lafo mavoina ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarina indray ny fiarana tamin'izao alina izao. Mankasitraka anao ho nanaraka anay hatramin'ny farany ary mbola mame fotoana anao ihany koa ho amin'ny rampitso mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy.